Ainako fagniriako andefy mandriko anao e. Zegny tsy tiako. Zaho nandeha tany takatra rano be. Zay makotakota na ifotafota kofa vita ita vita na tarotarota lambana kwa seta. Tsy namaly mivadibaliky tsy avy torimaso ikizahigny la aly heveriko fanao namaly. Fialagna itokitany lo izy makalakoragna. Magnano mbola tsara antsika jiaby agny an-tokantragno agny, zay aketo amin'ny fandaharagna Izôvy Zigny. Ny vahintsika niany moa dia mpanakanto avy aketo tamin'ny tanàgnan'i Fenerivo izay mitondra agnaragna tsy atoro antsika fa eo antsika mahita ananjy, hitafa sy hiresadresaka amintsika ny mikasika an'izay mpanakanto zay. Araka ny nivolagny take moa, izy no mpanakanto vahintsika agnatin'ny fandaharagna Izôvy Zigny. Miarahaba ny Ilenx ny tegnako. Miarahaba antsika jiaby an-tokantragno akagny izay magnaraka tsy tapaka izao fandaharagna zao Lynx DAC amin'ny fandaharagna Azôvy Zigny. Akôry atsika tônga akato niany raha mbô tegna vôgno lay kô capitaine karaha tsy ake tsy sôrogno arô raha raiky. Zao moa no tegna agnaragny i Lynx. Oh, ny tegna agnarako zegny Anthony Vic Vance. Gasy reo, gasy reny. Teraka tampasina Maningory. Petraka Fenerivo amin'izao fotoagna izay mitondra ny agnarana Lynx DAC. Aha. Inona tonga ny Lynx nisafidy izay agnarana Lynx DAC izay eo amin'ny sehatry ny mozika? Letry 2007 moa zahay o nisy groupe niforogno DAC zay nataonay agnarany. Majoro eky boka, anohy fety moka. Asa mila hely, asa loha eky oka. Tsy magnery ngota, na tafeno kota. Diovina iny ihany koa, zay makôtakôta. Na hifôtafôta koa fa vita io tavita. Na tarôtarôta lambana koa c'est ta faute. Anakao tsy tonga ndraiky sûr za t'es foutu. Viens c'est là ta fête, fay vônany tsy gang. Akory aby e, akory aby anay. Lynx moa zegny raha fantarintsika fohifohy, karazana biby izy io. Zahay zegny efa tam'le nom de guerre anay io nifidy hoe ino atao agnarany de lynx zegny no voasafidy, karazana posy maventy be zay izy io, tsy hita amintsika Madagasikara aketo fa agny ivelany agny no misy ananjy. Ke amin'ny le tagnaty groupe zegny za nisafidy an'le agnarana hoe Lynx DAC. Ah, zay moa ny antony nitondra nahatonga ny agnarana Lynx DAC. Nanomboka ino no nanosika ny Lynx hihira ary tamin'ny taogno firy no nidirana tamin'izay sehatra lamozika izay? Le tsy mbola helihely regny efa commence nanoratra nanomboka tamin'ny taogno 2007 no namorogna an'ilay groupe DAC izany hoe Diopanizid Crew. Fagnafohizan-teny ilay hoe DAC. De nony tato afara nanomboka tamin'ny 2014 teo zay vao nanomboko niboaka zegny nandeha solo Lynx DAC io fa na de zegny ndraiky agnaty groupe ananjy izy miaraka mihira foa fa depuis 2007 efa nanomboka nihira Lynx DAC. Masayanay ataovy amizay mayo Fataonay mamena mba tsy bedo Ty raha lavitry igny foagna telo atô Fa mianay 3-0 Fa mianay 3-0. Dégagement, ty ravilavitry zeky efa tankilany ka saiky ho ba koa nisy tête kanefa lasa nijibiky bois gongony tafara nivadiky moi hagnenjiky lasaka moi na koa nivody laharagna melo satria surface efa fois penalty RNT. Efa tsy Ilaigny sa ve anà foagna zegny manôratra le hiranà sa misy ôlo hafa manôratra de anà no magnatontosa le hira avy ake? Mbola Lynx DAC ihany no manôratra ny hiran'i Lynx DAC. Ny instru ihany angamba no nitavandragna ôlo fô ny parole jiaby Lynx DAC ihany no manôratra ananjy. I Lynx zegny rap sy RnB foagna no hirain'i Lynx sa mihira gadogno hafa ôhatra hoe slow na salegy na bassesse? Izy io manko zegny misaotra betsaka am'le fagnotoniagnanao. Agnatin'le maha artiste zegny misy zegny le hoe karazana fianaragna zegny, misy karaha hoe tô zegny le hoe narahiky tô le hoe tiako. Hatram'izao aloha Lynx DAC o amin'ny gadogna hip hop hatram'izao. Talôha nagnano boom bap, amin'izao mbô fa miezakezaka miôva hely gadogno magnano trap, magnano afrobeat, magnano afro dancehall. Aloha ny idirantsika amin'ny fanontaniana magnaraka mikasika ny Lynx, alô tsika hisento hely agnatina hira agnisan'izay mampiavaka ananjy am'izay sehatra lamozika zay. Mira tsara mpafantarigny, tsy mety matingany marigny. Kôfa misy problème na moziky no alifasika, volume no ampakarigny. Kôfa tsy aiza fantarigny le marigny aloha takarigny e. Na de mafimafy ndraigny fô Zagnahary mandahatra zegny. Amiako anazy papa kôfa misy mifamaka magnataova écouteur, merci. Sabeko mandosoaka na de misy miragnaka tsy ahoako satria za ilaigny zy. Koa fagnafody niany ndraiky amiagnana sady amiako toko fô le matamagnana. La musique mamplefy kôfa misy problème zadigny. Misy anao za, misy anao za, misy anao oh, tsisy anao za, tsisy anao za, tsisy anao oh. La musique tsy mifidy soran'olo na ta avy an-tanambe anana avy ambany volo. Tsy midika fa anale boribory ke hagneko lavo sagnatria salovy mipokin'olo. Mandrambesam-pokom-bolo ke mantoera tandrignesa lava masantoko me. Tady vata hita toko zay sady mipoera salakady tsy bodoko zay. Yeah, balabala agnaty zika daladala. Ho an'ny tsy malala zaho tia midaladala. Fa misy blème za misalasala. Ibiagny feky la musique fa tsy walawala. Amin'igny za milamindamintsaigny sady karaha olo miaigny na de ratsiratsy saigny. Tsy hodigno za kôfa na miaigny sady tsisy la musique zegny donc tsy milay. Za fa tsy milay, bafla ataonagna tsy akelezany filin. Tsy mizaha fagnaty leziky mahafelin. Folie no mafalifaly, tsy miankanikany na hoisy tagny. Fampagnimpagny kifoagna, tsy hita zay hiboagna ary tsy hita zay hivoagna. Ty raha mbola tadidy kifoagna, zaho angia mikifa lambo. Misy anao za, misy anao za, misy anao oh, tsisy anao za, tsisy anao za, tsisy anao oh. Noho izay tsika resaka zay avy nisento tamin'igny lamoziky niarahantsika tamin'ny Lynx igny antsika teo. Ny fanontaniana dia hoe misy vokatra vaovao ho an'ny mpankafy ve ato ato na hoe misy sehatra izay ataon'ny Lynx? Ny vokatra zagny maromaro ny vokatra fa iaraha-malala moa tsika zao amin'ny valanaretin'ny Covid 19 ty, mbola apetrapetratsika agnatin'ny antokoagna aka moka izy, fa ny vokatra zegny efa maromaro akao, misy telo hivoaka tsy ho ela, mety farafaran'ny coronavirus tô izy aboakatsika. De mikasiky ny sehatra moa zegny, misy ny sehatra fa noho le aretigny koraniko takeo lasa misy tamba, ke inoako angambany mety à partir ny 2021 agny, enga anie mba ho lasa ny aretigny, ho resintsika ny aretigny, fa ho hitantsika tsy ho ela zegny eto Fenerivo Antsignanana Lynx. Lamoziky tsy mifidy saoran'ôlo na ta avy an-tanambe ana na avy ambanivôlo. Tsy midika fa ana le bôribôry ke hagneko lavo sagnatria salôvom-pôkon'ôlo. Mandrambesam-pôkom-bôlo ke mantoera tandrignesa lava. Zay moa misy sehatra zay novolagnin'i Lynx teo hoe fa noho ny coronavirus amintsika eto dia somary tavela le izy. Ny amaramparagnantsika ny fiarahagna amin'i Lynx niany dia hiala hely amin'izay sehatra mozika zay tsika noho ilay fandaharagna hoe izôvy moa izy. Agnontaniantsika ry ny mombamomba an'i Lynx hoe efa manambady ve i Lynx, efa niteraka sa mbola mitady izay ho andefimandry? Ia. Misaotra betsaka amin'izay fagnontoniagna zay o. Lynx DAC zegny efa manan-janaka araiky 9 taogno, lalahy, ary managna vady araiky viavy. Ma copine, Zagnatreka tsy voatambitamby. Ma copine, Tiako fogna tsisy tanitamby. Ma copine, Marigny fa tsy hoe vandivandy. Ma copine, Fitiavako anao tsy sangisangy. Pas complice, t'es comme miss. Manambady aman-janaka zegny i Lynx ary zazalalahy araiky hono zany alôhany hatreto ary amaramparagnantsika ananjy satria kôfa tagnony antsika jiaby hiaraka aketo fogna antsika bôraka hariva fa noho ny hoe voafetra ny fotoagna de misy hafatra ve avy amin'ny Lynx ho an'ireo mpankafy sy ho an'ireo mpagnaraka fandaharagna ary indrindra ireo tanora sy ireo artista izay mieritreritra ny hiseho amin'izay resaka lamozika zay? Ia. Ny hafatra moa zegny avy amin'ny tegnanay o, voalohany ho an'ny ireo izay mihaino antsika, ho an'ny olo an-tanàgna sy ny olo maventy an-tanà. Sy ho antsika jiaby izay mizaha izao fandaharagna izao. Fagnentanagna ninahy mba hagnasa antsika tsiraikaraiky mbô hizaha akaiky ireo artiste antsika an-tanàgna aketo mba hagnisy lanjany ny vokatra izay misy amintsika aketo. Maro zare re amin'ny tany misy antsika tô fa very very foagna ny raha ataon-jareo raha ohatra hoe tsisy ôlo mizaha, tsisy ôlo mitsinjo, tsisy ôlo mikarakara zay raha ataon-jare. Ke magnentagna antsika jiaby mba hizaha ireo artiste antsika amin'ny faritra misy antsika zay. De ny hafatra faharoa atsipy manoka ho an'ny artiste zandry, artiste namagna aketo amin'ny tanà. Mety tsy lavabe raha koragniko fa mba atao zegny le raha hoe ataovy amin'ny fô le raha, aza kivy, mila maharitry amin'ny raha anogny ary le raha tian-tegna no atao. Na izy koa te hagnaraka zegny nouveauté ny Lynx DAC, aza adigno magnaraka ny page Facebook sy ny chaîne YouTube officielle Lynx DAC. Misaotra betsaka ho an'ny mpikarakara zao fandaharagna zao, ny teknisianina mpandrindra ny fandaharagna, magnano veloma antsika jiaby. Zay moa no mamaragna ny fandaharagna antsika niany. Isaoragna betsaka anareo nagnaraka am-boalohany jusqu'am-farany ary isaoragna koa i Lynx DAC nagneky nivahiny teto am fandaharagna. Ary isaoragna zareo amin'ny mpikirakira ny feo sy ny sary magname fotoagnanao amin'ny magnaraka indray. Ny raha tsara ampafantarigny, tsy mety matingany marigny. Kôfa misy problème na moziky no alifasika volume no ampakarigny. Kôfa tsy aiza fantarigny, lay marigny alôha takarigny e. Na de mafimafy ndraigny fô Zagnahary mandahatra zegny. Amiako anazy papa kôfa misy mifamaka magnataova écouteur merci. Sabeko mandosoaka na de misy miragnaka tsy ao aby satria za ilaigny zy. Koa laiko fagnafody ny anaka. Beats by Louis CJ. Taminaza tsy tamagny e, zaho oviagna zavangiagny e, zaho tovoko ary salakady fe yeah. Tsy mbô misy hamamiagny e, ana mitsy madiandiagny e, tsy miôtry zaho na mba malele le. Efa hitako anao io fa olo midega na maditra na fa tsika tsapôly deba. Mbô mahaiza tsara na miôta sabekenda hierigny aminah koa sagnatria ny vatinendra. Na hanambitamby na gnongogno, za tsy mikasy nanday fôgno. Zaho lesy avela, zaho lesy avela. Ambavy tamiagna mandondogno, za tsy mikasy ndra nambôgno. Zaho lesy avela, zaho lesy avela. Zaho lesy avela fa za tsy agnerigny ôta. Heloko igny tsy avela fa za tô tsy ôlo fôka. Masiso anah kô lôka, lasiety lôkalôka. Bandy mazandrô ny akato basy eky ôka. Tsy ho anah za talôha, tsangy fô hoe be talon. Lay fitiavagna namiagna zara be kô hitanao. Ino raha mbô vitanao, kô tsy bikabikanao. Kô tsy aharaka lamôdinah defa tsy tianao. Kô maloto tragno aiza vôla agnantony. Kô tsy afanta-boky efa fantana ny antony. Kabaroky anah izy kô mbôla magnantony. Za fa tsy agnamboatra bisikileta efa nahantony. Na hanambitamby na gnongogno, za tsy mikasy nanday fôgno. Zaho lesy avela, zaho lesy avela. Ambavy tamiagna mandondogno, za tsy mikasy ndra nambôgno. Zaho lesy avela, zaho lesy avela. Na hanambitamby na gnongogno, za tsy mikasy nanday fôgno. Zaho lesy avela, zaho lesy avela. Ambavy tamiagna mandondogno, za tsy mikasy ndra nambôgno. Zaho lesy avela, zaho lesy avela. Za fa tsy ninonao e, za fa tsy ninonao viavy, za fa tsy ninonao e. Avelao, avelao, avelao anao zaho. Za fa tsy ninonao e, za fa tsy ninonao viavy, za fa tsy ninonao e. Na hanambitamby na gnongogno, za tsy mikasy nanday fôgno. Zaho lesy avela, zaho lesy avela. Ambavy tamiagna mandondogno, za tsy mikasy ndra nambôgno. Zaho lesy avela, zaho lesy avela. Na hanambitamby na gnongogno, za tsy mikasy nanday fôgno. Zaho lesy avela, zaho lesy avela. Ambavy tamiagna mandondogno, za tsy mikasy ndra nambôgno. Zaho lesy avela, zaho lesy avela. Yeah. Hira edy aminahy igny fa tsy vady avela e. Sabeko misy tsopiko ny raha heliky e. Atao agnariagna vady. Aneo.